Dia faly tafaraka amintsika indray re manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa natsidika tamin'ny alatsinainy teo dia hidina ny tsindrin'ny atmosfera amin'ny faran'ny herinandro. Vokatr'izay dia hahazo oram-baratra ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara aty. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hiakatra tsikelikely. Ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny tapany avaratry ny morontsirak'i Boeny sy ny aty amin'ny manakaikikaiky ny Taolagnaro aty. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia andrahona ny andro ny aty Sava, Analanjirofo sy Toamasina aty. Azo erika vao maraina kosa ny aty Mangoro ary hifandrimbatra ao Anasiany masoandro ny any Alaotra Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany, torak'izany ihany koa ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany ary ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Ho an'ny faritra sisa kosa dia hibaliaka be ingabe masoandro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny atitany Menabe aty fa ho arahi-kotroka izany ny any Anosy sy Androy, torak'izany ihany koa ny aty Atsimo Atsinanana sy ny atitany Vatovavy Fitovinany iny. Hifandibodibo eo ny rahona sy masoandro ny any Amoron'i Mania sy ato Matsiatra ary ny any Ihorombe any. Hibaliaka be kosa ny ingabe masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra tombanana ho an'ny rahampitso ary dia 12 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra. Ho an'ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo eo. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty Maevatanàna, Mahajanga sy ny aty amin'ny manodidina ny Toliara aty. Ny eto afovoan-tany kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary e! Hibaliaka be ny masoandro any Paris, Johannesburg sy La Réunion. Hahazo erika kosa ny any Milan sy Seychelles. Ho avy ny orana ny any Nairobi. Ary hifandibodibo eo ny rahona sy masoandro ny any Bangkok, Maurice ary Comores. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko!